Anio Ramatoa faly. Amin'izao fotoana izao dia mivory eto Antananarivo eo amin'ny village Voara. Misy forum lehibe izay ataon'ny diaspora malagasy. Anisan'izay ny ahatongavanao tonga eto an-tanindrazana, mitsidika eto an-tanindrazana ary dia nanimbona kely fotoana tamin'izay naketo Midi Magnifique izay sorananao lehibe tokoa satria fantatro fa tena tery dia tery ilay fotoana. Azonao lazalazaina manokana amin'ny teny tsotra ve ilay fihaonam-be izay atao ao amin'ny village Voara Andotapenaka amin'izao fotoana izao. Ien tompoko, tsara marina zany dia fisaorana manokana amin'ny organisation le forum na diaspora izay voalohany nandritra topoan'ny fahaleovatenantsika zany no nisy izay forum izay dia initiative tsara dia tsara marina. Ny tanjona ao anatin'le izy dia hoe ahoana no ahafahana miara-miasa amintsika malagasy tsisy akanavaka na diaspora na hita toerana fa koa na ireo entreprise privé sy izay force vive rehetrarehetra amin'ny fampandrosoanany Madagasikara. Dia engany zany hoe rehefa vita zany io fihaonana io mandritra ny roa andro misy telo andro vita zany le atelona dia misy mety hoe misy drafitra hoarana hoe zao zany fanarahana fa atao zao ny fanarahana dia ny dingana faharoa ty dingana voalohany angamba engany ka hisy dingana maromaro satria ny drafitra mbola soratra fa ny fandrindrana anazy fanantanterahana anazy zay koa mbola dingana lehibe tsy maintsy hoarahana tsara. Tsy valapatra be amin'izay tsika fa miraha soa fa hita hoe hevitra vaovao ary sambany voanisan'izay tokoa fa inona sy antenaina fa hitondra soa amin'ny fampandrosoana Madagasikara izay fihaonana izay satria hoe ny hevitra maro mahatakadavitra fa iverintsika ao anatin'ny RNS izay RNS anisan'ny tena fihaonam-be ny malagasy ary amin'izao fotoana izao dia tsy vitsy ny malagasy avy etỳ Madagasikara mamonjy an'io fotoana io isaky ny fety Pâques. Azonao tantaraina kely ve ohatrohatry ny ahoana ny anombohan'izy io tany amin'ny 7 taona zay nisy an'io RNS io sa? Eny, 12 taona. 12 taona. Tsy mbola teraka akory anao, mbola tsy taonina akory anao tamin'izany. Tamin'ny taona 5 taona tany ho nisy maromaro nanomboka ny mpianatra malagasy tonga nanao fianarana tany ampita indrindra tany a Frantsa dia ireo mpianatra malagasy nanangana association AEOM dia nanana hevitra izy ireo hoe andao asina fihaonana raha sport mba hihaonantsika malagasy aty an-tany lavitra aty aty amin'ny tany olona aty mba mihaona dia zay zany ny fiatombohan'le RNS. Avy eo hatrany dia nitohizana izy dia nampivoarana dia ny RNS amin'izao fotoana izao dia anisan'ny fihaonan'ny malagasy ataoko hoe diaspora lehibe indrindra satria mahatratratra any amin'ny 6 000 7 000 ny tonga amin'ny fihaonana io isa-taona mandritra-taona maromaro Frantsa ihany fa zao ohatra nefa misy hatramin'ny diaspora Allemagne firenena hafa tonga eo koa mamonjy an'io fotoana io. Tonga ao tokoa firenena maro samihafa Europa aloha zany fa na hatrany La Réunion hatrany atraty Madagasikara koa. Io fihaonana io zany amin'izao fotoana izao dia efa ao anatin'ny agendan'ny malagasy sy izay manana fo malagasy
satria tsy voatery hoe malagasy ara-taratasy fa zy manana fo tepo koa amin'ny malagasy a dia efa ao anatin'ny agenda-ny zareo ny RNS a mandritry ny week-end de Pâques tonga mamonjy io RNS io. Ino moa tena tanjon'ilay izy zany ankoatrany hoe fionana hoe samy malagasy, misy eo no mahita ny vady andefimandry, misy eo no mahita ny sakaiza fahazaza. Ny tanjon'ilay izy ny tena raha ohatra hoe ny eo anatin'ny statut anay zany a ny association CEN no mikarakara ny RNS. Ny tena tanjony zany a dia ny ampifandray amin'ny malagasy tsisy akanavaka eo anivon'ny sport, eo amin'ny kolotsaina, zay ny tena tanjony ny RNS zany. Zany hoe mba hisian'ny firaisan-kina sy firaisan-po amin'ny samy malagasy. Mba hisian'ny firaisan-kina sy ny firaisan-po amintsika malagasy. Ina moa mahatonga anazy io natao hoe isaky ny fety mipasika no anaovana anazy? Satria io zany a fantatra fa misy satria telo andro eo zany ny ilaina manao événement ohatra ny RNS satria io zany misy lundi de Pâques systématique zany dia eo le telo andro dia efa nanandrana ihany indraipa na vadika indraipa zany a na vadika tsopaka le izy fa tsy dia nety loatra tamin'ny mpandray anjara natao Ascension izy zay donc mbola arinan'ny Pâques fa tsy nety fa efa zay araky nlazaiko hoe ny olona efa le Pâques io ny ataony amin'ny agenda na maka congé na misy ny olona efa heritaona mialoha dia efa miomana hoe andeha RNS tadidiko zao tamin'izao mbola mpianatra efa ao anatin'ny agenda hoe RNS dia le Pâques zany mety. Inafo moa ny discipline natao zany amin'io basket, foot, volley, tennis? Misy tokoa zany ny discipline atao hoe sport collectif ny foot, basket, volley dia ny sport individuel, tennis, natation, tennis de table, pétanque zay itsika malagasy anisan'ny pétanque dia misy koa ny futsal zay discipline vaovao vao nataonay isaky ny roa taona ary misy succès mihitsy dia misy koa ny e-sport mampiasa amin'ny discipline amin'ny teknôlôjia vaovao zay misy mpandray anjara mazoto tokoa dia misy ny arts martiaux koa engane ka tsy misy adiniko fa efa betsaka mihitsy zany le discipline couvert mety efa fantatra ve ny atao aizany amin'ny taona ho avy zany amin'ny fety Pâques manaraka zany aiza ataontsika ny andeha? Mbola tsy fantatra satria mbola ao anatin'le négociation zany amin'ny ville maro samihafa ka mbola tsy sady tsy maintsy ville manana le infrastructure raisana ville manana le infrastructure zay répondre an'le cahier de charge anaovantsika le RNS. Azo eritreretina ve zay angamba fantaniko farany hoe azo eritreretina ve hoe indray andro any tsy ho fionana fotsiny fionana ara-panatanjahantena sy ara-kolotsaina fa mety hoe izy fionana mety ho toy an'ilay forum zay ataonareo villageois amin'izao fotoana zao hoe miona daholo indray malagasy rehetrarehetra any ampitan-dranomasina hijery zay fomba entina anampiana ny tia tanindrazana tsy fantatro am'izao tsy te resaka tsony le valana aretina am'izao fa makadilo sofina be mety tsy ampy angamba ndefa fanazavaiko teo fa ozy izy aho hoe misy sport any amin'ny RNS dia misy kolotsaina fa akoatran'izay tena misy antsoina hoe plateforme d'échange mihitsy any amin'ny RNS zany hoe manao vitrine Madagasikara aloha zay manao ny promotion ny zavatra vita malagasy manao dia amin'izay le plateforme zay zany a dia misy ny entreprise privé investisseur privé zay tonga mamonjy any amin'ny RNS mba
amelabelarana ny marseany a am'ireo diaspora malagasy reo de misy koa reo diaspora malagasy zay faly fa misy ireo entreprise zay proposer service sy zavatra maro samihafa ho fampandrosoana amin'ny firenetsika zany hoe izay zany eo amin'ny RNS efa tena nanomboka ela tokoa amin'ny anjara brikinay a amin'ny fampandrosoana malagasy satria ny zava-dehibe ahafahana manao an'izay zay de le firaisakina aloha zay firaisakina zay a efa natombokay a nandritry ny ela faharoa ny kolotsaina satria raha hitantsika zao ny zanatsika ty aorina na ny zanako ohatra teraka tany ampitan-dranomasina mety ireny ankizy ireny a mety hitodidona tsy halala loatra ny fireneny ka le fanaovanay kolotsaina ao amin'ny RNS dia ampifandray ny zanatsika tsirairay na ny génération kely amin'ny génération lehibe sy mampifandray amin'ny alalan'ny teny malagasy amin'ny alalan'ny kolotsaina amin'ny Madagasikara de izay zavatra rehetrarehetra zay zany a de fa contribution zany a indirect amin'ny fampandrosoana malagasy mba tsy ho lasa ho veriny ny firenetsika amin'ireny génération maro samihafa reny marina mihitsy zany satria misy ny ankizy arany a mahazo teny malagasy izy fa matahotra izy teny malagasy rehefa aveo satria ny environnement iainany a efa miteny frantsay avokoa sotranao nanaiky vahiny tao amin'ny Midi Magnifique dia mirary soanao a iny anefa tanteraka soa daholo ny zavatra rehetra zay dinika atao ny forum hitondra soa ary mba ho fantatra mialoha ny RNS ahafahanay telo menada miomana andeha hamonjy any rehefa tonga fotoana ny fety mipaka zany de fataovana agenda zany de misaotra atsika eto amin'ny Midi Magnifique tamin'ny fandraisanareo anay mpandrindra ny